Je grave les images de souvenirs lointains. VTF. Beauté de paysage enflamme mon destin. Ampahantany. Les airs d'autrefois déclinaient les saisons. Ambany tany. Aux innombrables voix ont écrit ma chanson. Ya. Voalohateny bitsika mangina atao tsaiko mifangifirina maha olombelona ranjo maizina manaliko asarana mba ho akamantatra mavesatra fatarina nefa ankehitriny lasa fanafenan-javatra mfisiny fananarana maro karazana mpiady mafy ny fananao mba handresy ny tsy lefy totorana am'ty tany ty ary tsy nanolotra poizina ho any hafa fa hitondra ny fahombiazana any amin'ny fanaperana ho tena zanaky ny vondrotafika marina. Aiza reny fahasambarana raha tsy maintsy ho fanenenana ny tambiny fangirifirina sy ny fahavononana tamin'ny ezaka efa natao ama olombelona anao hanao fiveriny ainakay fanohanana amy sarotra na mikely indrindra aza de samy miara-miaritra. Nandroso avy any amin'ny lasa tonga eto amin'ny ankehitriny ary eto mitanjana no avy hoe tsy maintsy mbola ho avy any amin'ny tanjona ampankinana ny lalana tiavina ary asa tsaraina miendrika ivelanina rano inona ravina eto ambony tany. Tsisy nateraka ho amin'ny fahasambarana fa tsy maintsy miady, tsy maintsy mitaty raha mbola bandina kokely sandrina sokinina sandry ary mbola ho avy ny fotoana tonga saina mipesy maro hoe teny ilaina le fasinay de amizay analavitra anay fahavalonay ambantany mandrakizay. Tafy lamba ny fandresena raha misy nefa vonona ka hiasina ny tanjona melona ao anatin'ny finoana. Andao hiasina ny tanjona melona ao anatin'ny finoana ka hitafy ny lamba ny fandresena raha misy nefa vonona. Andao hitafy ny lamba ny fandresena raha misy nefa vonona ka hiasina ny tanjona melona ao anatin'ny finoana. Andao hiasina ny tanjona melona ao anatin'ny finoana ka hitafy ny lamba ny fandresena raha misy nefa Hatreto mbola vonona. tsy niova, mbola tsy nivadika palitao, mbola anonyme tsisy mahafantatra ary tsy niova ny kalitao ka banjino ary leo avy zay mbola kamantatra kaikobonao mitanjony iny ray ihany toetsaina lomorona aloha velao fanetsika aza atao santatra ny ray aman-dreny mananatra ny akama manampy amin'ny sarotra tody amin'ny tanjona zao ny filamatra ka zany ianao salatra e kolotsaina ny tezatezainy fosiny saina ny dovona kolokoloina sy karakarainy le fihavanana rehareana hatreto aloha mbola tsy poinsa sarotra be fa raha hoe tanterahina Andriamanitra ihany deraina toy izy misosy ny tsara zay de ny ratsy rehetra fafana ianao aza malaina ny mafy tsy mao da tsy mbela velona fako rehefa tsy misaina. Naina kely ary mamindra tendrombohitra raha tsy kopela de ao anohanay ny miakoka satria efa takona ny fery iny efa nifadika olo satria se vita tsisy nenina fa iny alaina tao ohatra de raha io androany raha tema miara-miarina fona tafika miara-mitolona miara-mikatsaka ny marina e amboara kely tsika iny tero iny fa ho atambatra tsy hoe manana ny ampy fa mifanampy mihitsy ny sambatra de andao ary hipanjina le fo feno fitiavana de andao ary hotratraritsika eto amin'izay le tanjona. Andao hitafy ny lamba ny fandresena raha misy nefa vonona ka hiasina ny tanjona melona ao anatin'ny finoana. Andao hiasina ny tanjona melona ao anatin'ny finoana ka hitafy ny lamba ny fandresena raha misy nefa vonona. Andao hitafy ny lamba ny fandresena raha misy nefa vonona ka hiasina ny tanjona melona ao anatin'ny finoana. Andao hiasina ny tanjona melona ao anatin'ny finoana ka hitafy ny lamba ny fandresena raha misy nefa Nanainga vonona. feny amin'ny foitry ny fiandohana de manantena fa tsy maintsy ho avy eny amin'ny foitry ny fiafarana ho afy amin'ny tanjona mamakifaky loasa mangina de tsy miakanakana fa miroso foana hatreo mifamindra na de maro asan'ny sampana satria miara-dalana amin'ny herin-tsaina toerina hatreo ny heriny tsy falavoranina fa ny masaka ao an-tsaina de ho avy amin'ny tanjona hiara-honina amin'ny fahombiazana de manantena taratra de tsy mitsahatra mitazana faravotolandra satria Atsibo any tsy manana paosy frais tsy azo kalanana satria ko ny fiainana mantsy fianarana de zay natomboka mila mpamarana zay pasy tsy azo sakanana ho any amin'ny tanjona mihitsy le lalana mila miforona tsika mpinamana mba tsy ampakainy mpanao hitsin-dalana de le resaka tsisy hidirana na le fijerina ho amin'ny sopirana fitsikinao iny makirana aminary any tsisy mangirana fa ny anahy efa lala masafa hoe ambany tany tsy mety ho rava ary atsipoko mandrakarifa hoe mirotana sy tsy mirevy ho an'ny lisany mbola tsy miala makasitraka le tsy ny akama amin'ny manaraka miara-mirona de miara-mamindra de miara-manala. Fitiavana antarika atsika sy anao andosina de misakana ny lalana eto ka zay rehetra ny atomboana tsy maintsy hotohizanao famantarana tazona fa zay mba tiako hoe hitambaratsika ka zay rehetra hitany matsika azo andramana nefa mila mitandrina fandrao rendremana na koa iny fony fandrika fa ny ivelany tsy misy mari-pamantarana de ny eo aloha tazanina fa miferana eto ambony tany ko mila mpiady matianina de aza ketraka amizay kely mba tsara vita iny toanana de amizay atsa mpianatra tsony fiarahamonina hoe zao atao fa modely tsara azon'ilay tahaky ny vitatsika sy ny VTF nay. De souvenirs lointains. Beauté de paysage enflamme mon destin. Les airs d'autrefois déclinaient les saisons. Aux innombrables voix ont écrit ma chanson.